Mahakasika ny fitrandrahana arena kibontany tatoato tena tonga resabe ireo vondron-dalàna maro mifehy sehatra arena kibontany maro ireo tsikera izay eny ihany koa raha ny fanamarihan'ny ministry ny arena kibontany nandritra ny lanonana fiarabana tratran'ny taona izay nitanterana omaly teny amin'ny trano fandraisam-bahinin'ny Carlton dia nampiatra ny lalàna manan-kery mifehy ity sehatra ity no nataon'ny departementa izay ny sahaniny. Azo atao tsara ny manatsara bebe kokoa ny lalàna izay misy eo amin'ny sehatry ny arena kibontany raha ny voalazan'ny ministra Daniela Randriafeno teny amin'ny trano fandraisam-bahin'ny Carlton maly atoandro nandritry ny lanonana fiarahabana tratron'ny taona ny ministera izay sahaniny. Tokony atao ampitoniana nefa izany raha ny voalazany. Azo atao tsara ny manatsara bebe kokoa izany lalàna izany. Tokony atao ampitoniana nefa izany fanavana lalàna izany satria araka ny fantatrintsika misy no ampolandrazantsika izay miteny hoe atao toy ny terombo ririnina ka tsy atao izay ampahindreniny ary tsy atao ihany koa izay ahafantany zanana. Izany hoe raha tiana hivadika vola ireo arena kibontany ananantsika ireo dia tsy maintsy tandrona miaraka ny tombontsoa ny firenena malagasy sy ny an'ireo orinasa mpampiasa ny volana eto amintsika na teratany vahiny izany a na teratany malagasy. Mila tontolo azo antoka sy maharitra ny fampiasana vola eo amin'ny sehatriny arena kibontany. Na izany azy dia miezaka ny ministera araka izay manandrify azy nandray fepetra maromaro mba hanarenana ireo lesoka izay tsapa ary mbola itoy izany famoriana ny mpiara-mombonatoka eo amin'ny ministera izany atoato andiniana sahady ny mety ho fanatsarana azo atao amin'ny politika pirenena momba ity sehatry ny arena kibontany ity ary nyrakidalàna mifehy izany sehatra izany. Nasian'ny ministry ny arena kibontany resaka ihany koa ny mikasika ny fampiatoana ny asa izay ataon'ny WISCO. Nisy ny vokana andraikitra izay tokony narahan'ny société WISCO tamin'ny nanomezana azy ny fahasondanana hikaroka ny fian'ny skolala. Nisy moa izany ny komite izay mpanaramaso ny tetikasio dia ny alalan'ny komite no mangataka ny tatitra izany amin'ny asa rehetra izay vitany ahafahana mampitovy sy mampitaha izany amin'ilay bokina ndraikitra. Dia izay moa izany no tsapa hoe misy tsy dia tena fanarahana loatra izay cahier de charge izay na le bokina ndraikitra ka nahatonga izany hoe mila fifampiresahana sy fa amin'ilay société izany amin'ny alalan'ilay mikasika ny volamena kosa indray dia voalaza fa tsy mitsahatra misonitra ny vidin'ny volamena eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena nefa efa ho heritaona izao isika no tsy nanana fanambarana fanondranana. Miteraka fianan'ny volamiritra eo amin'ny kitaba volam-panjakana izany ka tokony hitadiavana vahaolana maharitra sy aingana raha ny voalazan'ny ministry ny arena kibontany nandritry ny lanonana izay notanterahana omaly. Nanamafy ity farany fa very fanahy mbola velona ireo mpandraraha eo amin'ny sehatry ny volamena fa tsy afaka manao ny asany amin'ny ara-dalàna satria mbola tsy voapetraka ny rafitra hitantana ny fanondranana amin'ny alalan'ny banky fohibe. Ny sekretera jeneralin'ny ministera kosa dia nanorotsorotra ireo zava-bitan'ny ministera ny taona 2020 sy ny atotanisa samihafa. Anisan'ireo nasaina nandritra ity lanonana fiarabana tratry ny taona ity ireo mpiara-miasa samihafa amin'ny ministeran'ny arena kibontany.